fanyrina tsy misy fahatamperany fimaninana tsy misy fiafarany ny fono'ny olona dia any am''ilay trano hi any no miantefa ilay rano zamozamo izay fangalana hetaheta anisan'ny fahasoavany tompo allah dia nasiany hatrany tady mampifandray any kaba sy ireo mpanompony satria tokoa anelanelan'ny fanaovana omra anankiroa dia voafafa ireo fahotana <muchos> teo anelanelan' zany ary ny hadje na ny fivahinina masina izay ekeny allah dia tsy misy valosoa hafa ankoatrin'ny paradisy ny atao hoe omra dia ny fanaovana ihramy na ny fikasana ny taoafo na ny fiodikodinana impy teo am'nkaba ny say na ny fandehanana eo anelanelan'ny soafasy ny maroa ary ny halik na taksiry na ny fanasolana ny loha na ny fanapahana ny volo ny fomba fanaovana ny omra dia toy izao manatanteraka ny fikasana eny amin'ireo toerana antsoina hoe mikaty karaha efa tonga eny ami'ireo toerana antsoina hoe mikaty ireo dia esorona avokoa ny fitafy fanao andavanandro ary midio sy manao ranomanitra ary tsy mitafy intsony afa-tsy lamba roa ihany ho an'reo lehilahya dia ny arrida izany a sy al izar arrida io no lamba salotra atao amboni'ny vatany ary ny al izar io you no know, hitamby izay atao amin'ny faritra ambany ary ny tena tsara amin'ireo lamba roa ireo dia atao lamba fotsy ka ireo lamba alrida sy si ali izary ireo a dia natokana ho an' lelahya irery a ihany ny vehivavy kosa dia afaka mitafy ireo lamba zay tiany mifanaraka amin'ny lalàna ny tompo allaho sobhanah wa taala lamba maontina tsy be haingo ary tsy misarika amin'ny fankapanahy ny tarehiny kosa dia tsy azony ataony manakona azy raha tsy amny fotoananny atahorany hisy izany fankampanahy a izany ny fanaovana ny fikasana rehefa hanao omra eny amin'ny mikaty dia afaka atao ao arinan ny nahafitanany soala izaya voadidy hatao ny pino rehetra indimy a isan'andro na koa ao arihan' reo soala sonna tahakyanny sunnata al wodo ny fanaovana fikasana hanao ombra io no antsoina hoe al ihram ka ny olona anankiray rehefa hiditra hanao an'izany ehramy izany dia mila miteny izy eo amin'ny mikate amin'ny feo avo manao hoe labbaikaallahomma omratan rehefa nahavita ny fikasana hanao omra ny olona anankiray dia misy zavatra maromaro ireto voarara tsy azony atao mandritran' zany ehramy izany na mandritra ny fotoana hanataterahany an'izany omra izany ny voalohany ni, tsy azony atao ny manao firaisana ranofo faharoa tsy azony atao ny manao ranomanitra fahatelo tsy azony atao ny manapaka na manala ny volo amny vatany faha efatra tsy azony atao ny mihaza biby antanety fahadimy tsy azony atao ny mangataka fofombady faha enina tsy azony atao no manambady na lelahy zany na vehivavy fahafito tsy azony atao ny manarona loha ho an'reo lehilahy fahavalo tsy azony atao ihany koa ny manao lamba ankotriny rida sy si izara tahaky ny pataloha na bakiraro anireo lehilahy anisan''ny sonna na fomba amam-panao ny mpaminano mohammad sall allahu alaihi wasallam manomboka eo amin'ny mikaty ka mandra-pahatongavana anymaka ny famerimberenana ny talbiha izay manao hoe labbaika allahumma labbaik لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك أجنن تلبية ريفتونغا أو المسجد الحرام كحنومك حنوني طواف ننفي ديننا إمبيتو يوم نكعب قريفتونغا أو المسجد الحرام دي أحضرنا لوها نitungترا انكافان، أرميتينه، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبى وافتح لي أبواب رحمتك. نقول لنا كرير فحنون تواف، دي ميلماديو ناميسى ودو. كان في تبوع زن تواف زن. دي تنجيف ني زور الكعبة إذا حجر الأسود أر إيو ينكوا ني فمراننا إذا انتوافا إذا رهيفة تنجيف حجر الأسود كحد نوبك أن زن طواف إذن ديمتين بسم الله الله أكبر أرمنون من كان حجر الأسود na mitsapa na manoroka raha afaka manao izany raha tsy afaka kosa dia tondroiny fotsiny amin'ny tanana ankavanany avy eo miodina impito amin'izany kaba izany izy ka mandritriny zany fiodinany izany dia ataony hatrany ami'ny ilany ankaviany ny kaba tsy zavatra roa tsara ataonireo lehilahy rehefa miodina manao tao afa ny voalohany aseho ny soroka sy ny sandry ankavanana mandritry ny fiodinana fito ka ahodina avy ao amban'ny helika ilay salotra ny faharoa dia ny fiazakazahana madinika amin'ireo fiodinana telo voalohany ماري نفا إسكن ماندالو يوم حجر الأسود دي ميتين بسم الله الله أكبر حتاني من ربح تبتني في الدين نفتو أرهيف تنضيف نزور نقافنا كعبة إلي زور ندلونا ألوهنا أحزوان الحجر الأسود دي ميتين ربنا آتنا في الدنيا حسنة oafil ahiraty hasana oakina azaba annar fa ankoatra ny ofarotra io kosa dia afaka manao izay tiany ny olona anankiray na manao doan izy na mamaky qourany izy na manao dvikra sy ny sisa sy ny sisa ka rehefa vita hatraminny farany ny taoafy dia manao soila rakaa anakiroa أورينني مقام إبراهيم رافق توني إيو إيزان راتي كوسا ديا إزاي تويرنا أنوفانياز أو نتن مسجد الحرام كا امراكا راكع ديا ما ماكيزني سورة الكافرون أريم راكا فهروه ديا ما ماكي ني سورة الإخلاص aoarinan'ny soraty alfatiha avyeo mitodi-doha am'izay hanao ny sary bain'asafa walmaroa na ny fandehanana eo anelanela ny tendrombohitra anankiroa ny safa sy ny maroa rehefa tonga eo akaikyn'izany tendrombohitra safa izany ديما ماك إلى مسنا أو نتن بوك قرآن منوهي إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناها عليهما أن يطوّف بهما ومن تطوّع خيرا فإن الله شاكر عليم أبدأ بما بدأ الله <سؤال> به أفيو مياكتا يومني تنرمبوه تصفا كميتودك أن مقبلة أرمان بياكتا تانا نروى كميتين منوي الله أكبر سميديرا ديرا أن يتمبو الله سبحانه وتعالى أفيو مناوي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده أفيرنا إنتيلو إيرو أري من دوان نمان غاتك الله eo anelanelan' izany fa ao arinan ny famerenana fahatelo kosa dia tsy manao doan intsony fa midina mandeha makany amin'ny maroa ka rehefa tandrify ireo jiro maintso roa dia mihazakazaka arak'zay vita eo anelanelan nyreo jiro maintso roa ireo fa ao arinan'izany kosa dia mandeha milamina indraya mandra-pahatongavana eny amin'ny maroa rehefa tonga eny amin'ny maroa dia averina avokoa izay natao rehetra teny amboni'ny soafa marihina fa ny fialana eo amin'ny soafa ka mankany maroa dia izay no dia iray ka fandehanana impito no atao eo anelanelany soafa sy si maroa rehefa vita izany fandehanana impito eo anelanelany soafa sy si maroa izany izay eny am'y maroa no fiafarany dia manao sola am'izay ny lehilahy na manapabolo fa ny fanaovana sola no tena tsara ny vehivavy kosa dia anapahana kely tahakan ny halavany hoho ny tendrony volony rehefa vita izany fanasolana na fanapahana volo izany dia vita tanteraka hatramin'ny farany ny omra ka afaka manao ireo zavatra voarara tamin'ny ihram ireo avokoa am'izay ny olona